Vela-pandrika. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Miaraka amin'i Lanto. Faly. Rakoto. Ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Anio ny fizarana voalohany. Oay, iza koa ary izany? Sady andro vao amin'ny 4 maraina kay. Mbola te hatory aho. Allô? Fa angaha mbola matory ny malalako e? Ialy! Ialy! Eh, za ihany. Manao inona Pona? Salama tsara aho. Aiza ianao izao? Mbola any France ve? Ah, efa eto Madagasikara aho e. Aty Toamasina aho izao. Any Toamasina? Maninona any ianao? Ah, tsy izany fa nisy zavatra nataoko teto e. Niala tany Nantes afakomaly aho dia niampita tany Nosy Be Hellville vao naka aty Toamasina. Hay ve e! Oay! Handray izany hafaliako ry Aly. Dia rahoviana ianao no hiakatra aty Antananarivo? Ah, androany ihany ka. Efa maika nahita anao koa anie za e. Tongava haingana ary fa za koa malahelo be anao e. Ary aza malahelo intsony fa efa eto ange za e. Rehefa tonga aty an-tanà miresaka momba ny raharahantsika, ok? Ok. Dia amin'ny firy ialahy no miala any Toamasina izany? Afaka adiny iray eo. Zay a! Mandra-peo anao malalako. Bisous. Bisous Ialy. Oh, aiza ny hafaliako e! Ah, tonga ny vadiko. Efa-bolana ny stage tany France. Hiresaka momba ny raharahanay hono. Izany hoe atao izany ny mariagenay raha azoko tsara. Ao amin'ilay nandrasako mihitsy izany. Ialy. 3 volana izao ny kiboko. Ataoko surprise ho anao izany. Zay, milamina tsara ny trano a. Voakarakara tsara koa ny tenako. Vonona handre ilay malalako aho. Mino aho fa efa any antsasa-dalana izy izay. Efa hiditra amin'ny Moramanga sahady aho. Adiny 5 tsy miato izay nandehanana izay. Ah, aleo aloha mba hijanona kely rangahy. Sady misy hotely azo isakafoanana itsy. Toa vitsy olona ihany koa ny ato ka mbola misy latabatra malalaka tsara e. Aleo rangahy etsy no hipetraka e. Mba anaovy vary ange azafady e. Ary maninona ry tsy rangahy amin'ny latabatra nijorony itsy e? Hatramin'izay nahatongavako izay toa mikitrokitrona foana sy miondrikondrika izy. Marary angamba? Ah, andraso mihitsy hoe hanatonako eny e. Azafady ramose a. Tsy salama angaha ianao izany sa maninona? Ohatry ny misy marary ato amin'ny kiboko ato e. Tsy haiko mihitsy fa eh. Izany ve? Dia inona no atao amin'izany? Ho entina any amin'ny dokotera ianao? Ah, ah, ah. Raha mety dia ah. Aleo aho mandeha mody e. Fa aiza nefa ianao mipetraka? Ah, ah, any atsimotsimo any. Lavitra sa? Eo amin'ny eo amin'ny 10 kilometatra eo e. Tsy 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 hitako ze ze hanatitra any e. Fa angaha tsisy fiara tonga any miala ety e? Tsisy ka. Posiposy ngamba no misy mandalo. Tsindraindray e. Za koa nge tsisy vola e. Ay. Hum, ao fa tsy maninona ary e. Ateriko vetivety ianao. Ah, misaotra anao Andriamatoa. Eh, Ialy no anarako e. Ay. Ary manao fambolena be daholo ny olona aty izany a. Eh, mpanao concession na café sy vanille ko azako. Ary jirofo? Toa ohatran'ny maheno fofona jirofo aho mantsy. Misy mamboly ihany aloha ny jirofo fa vitsy e, vitsy. Fa ahoana? Efa azoazo angaha toa efa mba miramirana ny fijeriko anao izany ko. Ie, efa azoazo kely ka. Fa ahoana aloha e? Saika ho aiza ny dianao misy Ialy? Za ve? Andeha hiakatra any Antananarivo any aho ka. Izany hoe avy any Toamasina aho io. Any izany mipetraka? Any Antananarivo aho mipetraka. Manambady fa tsy mbola miteraka ka. Dra, fa iza moa ilay anaranao teo ramose a? Toa mbola tsy henoko mantsy. Hay ve e! Raza ka, Raza, Raza no anarako. Tongotsika Andriamatoa Ialy a! Io ny trano. Ay, fa ahoana e? Marary indray nga ilay kibonao? Ohatry ny marary indray izany ko. Ah, mba azafady e, mba tantano kely aho hiditra ao, azafady. Ao ary e. Mitokatokana be izany tranonareo izany e. Mitokana mihitsy ka, sady mangina. Misy lehilahy mamoha trano ao. Toa gaga ange izy mijery antsika e. Satria tsy fantany aho Andriamatoa Ialy a. Ah? Fa, fa izy io e. Monsieur Robert e. Andriamatoa Raza, fa inona ity ataonao io? Ah? Atao inona iny basy iny e? Hitifirako azy ity Andriamatoa Ialy a. Andriamanitro, tena maty le olona. Fa inona ny dikan'izao e? Ah? Inona hoa ny dikan'izao? Tsotra ihany e! Hanapitra ny ainy nitondrako anao mba hanatitra aty fa tsy marary velively akory aho. Inona tsara? Zany hoa e! Hum, dia misaotra anao mialoha fa tanterako tsara izany ankehitriny e, vita. Hum, mpamono olona! Jiolahy mpamono olona aky ianao ity! Voalazanao. Saingy tamin'ity indray mitoraka ity a, tsy izaho no ilay mpamono fa ianao izao mihitsy. Maninona tsara? Zany e! Calme ianao e! Calme ianao Andriamatoa Alain Randrianirina a! Vao manomboka ny tantarantsika isika izao. Fa ahoana koa no nahafantaranao ny anarako ka? Ty kara-panondronao ty ka! Tato anatin'ity poketranao ty. Hum. Fa taiza no nazahoanao ny poketrako e? A? Milamina ao ianao, tao am-paosy patalohanao aoriana mazava loatra e! Hay sady mpangaro-paosy ihany koa! Hum. Noararaotinao nisakaina ny paosiko tamin'izaho le nitantana anao mody narary teo iny e! Fa inona marina aloha ny antony anaovanao an'izao e? Hein? Naninona anao io olona io? Ny antony? Betsaka ny antony Andriamatoa Alain a! Betsaka e! Te hamono olona fotsiny aho dia zay. Zay, tiako ho vonoina. Tena olona marary saina ianao. Dia heverinao fa ho afa-maina amin'izany ianao eo anatrehan'ny lalàna? Olona faninenina no novonoiko io tao anatin'ny 3 volana fa ny sisa notetehiko ny sabatra dia natsipiko tany anaty rano ny fatiny rangahy ty a! Andriamanitro ô! Nisy vehivavy tamin'izany ary nisy ankizy ihany koa. Tena tsy vanona ianao. Dia tsy miraika akory ianao miteny an'izany e! Fa tokony hoe hanao inona ka an? Tokony ho hendratrendratra, taitra sa hatahotra? Raha aza ange no anarako Andriamatoa Alain e! Mihaza! Tena marary saina ity olona ity. Nidiran-doza nitondra an'ity ry Andriamanitro. Aa, ary aoka izay ny resabe fa lasa miditra ianao Andriamatoa Alain, lasa! Miditra hoa! Kay, ary aza sintominao amin'ny vozon'akanjoko toy izao e! Vonjeo e! Vonjeo e! Aza vizana miantso fa tsisy olona mipetraka aty raha tsy any amin'ny kilometatra manodidina eto e! Raha ato an-trano tsisy olona fa lasa any Ambato any ny vady aman-janak'ilay rangahy io. Renseignement voazoko tao amin'ilay hotely nisakafoanantsika teo daholo izany Monsieur Alain a! Hum! Ao! Ary eo aloha afatotra ny tongotra aman-tananao e! Hum! Ah! Zay! Dia taritintsika hiditra tsara ato an-trano ity faty ity. Eo! Monsieur Robert no anaran'io olona io ary isan'ny olona mpanefoefo ety amin'ny manodidina izy. Ah! Lasa. Lasa aloha tadiavintsika amin'izay ny fitoeran'ny vola rehetrarehetra. Mainty efa tonga aiza re izay e? Moramanga? Sa mba efa akaiky? Ary maninona moa raha antsoiko e? Aleo rangaha antsoina. Hitako ihany ny vola. Mahatevitevina izy izany a. Hum, ohatrinona hono reto? Hum, hum, 3 tapitrisa ariary reto. Ah, 3 tapitrisa ariary reto Andriamatoa Ialy a. Nisy hetsehiko tsara reto. Zany hoe enao no naka fa izaho no tompony. Adala zany ho endrikendrehanao amin'ny zavatra tsy natao akory na ho tonontononao amin'izany e. Tsy manam-pidiny ianao Andriamatoa Ialy a, satria ao aminao daholo ny tontona ny porofo rehetra. Ianao no avelako eo fa izaho kosa andeha. Ianao no tratra farany. Tsy vanona ianao, tena tsy vanona. Ary vao aloha ny fatorako fa misy miantso aho e. Vao aho ny fatorako. Ato am-paosiko ato ny finday. Tsy mihetsika amin'izao toeranao izao ianao fa izaho no haka ny telefaonina e. Tandremo a! Ny vava basy mitohaka eo amin'ny fihirifanao sao dia mieritreritra ny hanao zavatra hafahafa. Tovovavy tsara tarehy ity miantso ity. Hum? Ka iza hono ny anarany? Nampoina. Mino aho fa madama kely ity ka. Zao a! Valio izy. Za mitazona ny telefaonina fa ianao mamaly. Tandremo ny resakao a! Ny poleta tsy miala eto ihany. Alefa! Allo Nampoina. Eny malala, fa aiza ianao zaho e? Efa akaiky? Lazao izy fa hoe ampanina ny fiaranao dia taraiky kely. Haingaka haingana e! Haingana! Mbola ampanina kely ny fiarako dia taraiky aho. Zany ve? Ie. Ary sao dia tokony ho tsenaiko kosa e? Aa, aa ka, ok izao ka. Teneno izy tsy handrera tena amin'izany fa ho avy ianao e, teneno. Aza mandrera tena amin'izany fa ho avy aho e. Ary misy olona miresaka aminao nge eo akaiky eo izany e. Toa ohatry ny misy mibitsibitsika sa za no diso? Tandremo a, tandremo a. Le mécanicien manamboatra ny fiarako re io e. Hay ve e. Ary reraka be angamba ianao izany e? Toa ohatry ny hafahafa ny feonao sa mangovitra? Eh, mangatsiaka ka. Sady avy ny orana aty. Reraky ny voyage koa e. Ndrô, manaova mafana tsara e. Miandry anao aho na firy na firy. Zany an? Mandra-pihaona malala a. Bisous. Bisous chérie. Tsara. Tena nety tsara ny film ka. Ohatran'ny hahay hiara-kiasa ihany tsika raha izany ange ry Ingahy Aly e. Ry andraso. Fafako tsara ny dian-tanako tamin'ity poulet ity a. Asiako ny dian-tananao rehefa avy eo dia apetrako eto akaikinao eto amin'izay raha misy polisy tonga eo na olon-kafa dia ianao no namono an'i Robert dia naka ny volany. Za andeha hanohy ny diako hiasa. Ok, zay a! Lehilahy tena misy fahavoazana ianao Raza. Raha tsy polisy adala izy ka inona izany? Tamin'ny fomba ahoana koa moa no namonoako azy nefa za mifatotra? Ka ovako ange ny fatoranao rehefa avy eo e! Fa alohan'izany a! Hotoraniko aloha ianao, mazava loatra. Amin'izay koa mantsy dia hoe tena nisy ady nifanjevoana teto. Teny Robert fa voatifitra eo ihany dia lasanao ny vola be. Ahoana, mety? Andriamatoa Rahaza. Ahoana e? Fa naninona no dia ataonao an'izany e? An? Olona mba nanampy anao sy nitondra anao taty. Miala tsiny Andriamatoa Ialy a. Olona sendra tojo ny lalako sy tao amin'ny ilako azy tsara ianao. Mbola sanjilako foana izany e. Raha vao miala eto aho dia hiantso polisy hanatratra sy hisambotra anao eo. Ah, aza ataonao an'izany Andriamatoa Rahaza. Ao fa omeko vola be ianao raha izany foana no ilainao e. Ohatrinona re no tadiavinao e, a? Tsy dia vola loatra Andriamatoa Ialy a. Tsy dia vola loatra. Mila rà latsaka aho. Toy ny nandatsahan'ny olona ny ràn'ny fianakaviako, ray aman-dreniko, vady aman-janako, rahalahiko. Mazava aminao ve izany e, an? Tena voadona ny sain'ity lehilahy ity ary tsy hisalasala izy hanatanteraka an'izany lazainy izany. Raha aza. Ela izany fa iny tatazo e! Ay, ay! Zay. Zay, zay fatorana. Ary aleo vahana amin'izay ny fatorany. Zay. Iza moa ilay poleta teo? Hum, ty. Asiana ny dian-tanana ity dia aleo apetraka eto. Zao. Mety zao e. Ary lasa zao. Andraso, andraso. Ary le poketra. Maninona moa raha hoentiko ity rangaha? Miaraka amin'le telefaonina misy le sary mahafatifaty nampoina moa. Ah, iza mahita sao dia ho tonga any an-tranon'i Aly any ihany ako. Hitsidika ny vadiny. Eny e, fa izao e, aleo alatsaka eto ity kara-panondron'i Aly ity. Asisika ao ambanin'ny fatin'i Monsieur Robert. Amin'izay tsy hitan'i Aly fa tsy maintsy hitan'ny polisy kosa avy eo. Hum. Dia ary ny fiara ka. Aleo rangaha ho entiko dia ariako any Ankodahoda any a. Zay. Hum, zay fa bye bye Andriamatoa Ialy a. Allô, monsieur le commissaire de police? Ein, mba jereo nefa misy namono ao an-tranony ao Andriamatoa Robert Randrianjato e. Le concessionnaire ao Amarolaza iny e. Poa-basy no henoko tompoko fa za tsy sahy nanatona nijery aloha. Ka raha mandeha haingana nareo mety mbola ho tratranareo le olon-dratsy. Eny tompoko. Ny anarako? Randrianasolo ka. Ya, tsisy fisaorana kaomisera. Ah, brigadier, brigadier. Commissaire. Izao an, omano haingana ny fiara fa hiainga ho any Marolahy isika. Misy olona novonoin'olona any, hainga-kaingana ianao e. Eny, commissaire. Ary andraso hivily eto aho dia atsofoka ato anaty lobolobo ato ity fiara ity. Dia hitady posiposy mandra-pahitako taxi-borosy mandalo. Ny atoko marina. Naninona ara ny atoko? Oay. Toa mivoto mihitsy ange izy izany e. Andriamanitra o. Fa naninona ahy e? Ary aiza ity? toerana misy ahy ity. Fa loza! Inona ity? Andray! Toa olona mihoson-drà. Maty ve io? Tena maty. Ary aoka fa zay vao tadidiko. Raha aza, raha aza ny namono an'io olona io dia nahafatony aho. Ary novelesiny hazo ny lohako. Dia lasa aiza anefa izy e? Ah. Lasa aiza izy rehefa torana? Oay, inona izany? Marina mafy tsy fiarana polisy. Tena tamy makaty e. Ah, tsy maintsy miala eto haingana ka. Ry misy varavarana anankiray mivoaka any ambadika. Ty le tranon'Andriamatoa Randriandrato Robert brigadier eto mihitsy. Ary toa mangina be izy izany kaomisera a! Ka andraso aloha e! Mitsaitsaika tsara aloha tsika de zay vao miditra tampoka avy eo an! Zay! Aza mihetsika! Polisy! Ary toa tsisy olona anie ato e! Aza Io, io amin'ny tany io kaomisera! Toa misy olona mivilapatra mihoson-drà io. Hitako io brigadier. Mino aho fa io ilay monsieur Robert Randrianjato e! Ka izao aloha e! Savao daholo aloha ny efitra rehetra any brigadier. Eny kaomisera. Aiza? Toa tsy misy andosirana aty atsimo trano aty. Ah, aleo aloha handady atsinanana fa eny ny be lobolobo iafenako. Raha tratra eto aho dia tsy hisalasala mihitsy ny polisy hisambotra sy hitondra any amin'ny biraony. Ary tsy hino izay ho lazaiko velively ry zareo. Zay. Ato tsisy mahita. Ary ny fiarako? Fiarako izany ahoana? Hitan'ny polisy ve? Ah, ahoana brigadier? Voasavana daholo ve ny efitra rehetra tany ambadika tany? Ah, efa voasavako daholo komisera fa toa ohatran'ny tsisy n'inona. Na na ato tsisy olona na ny ray arako. Ankoatran'ilay maty moa izany. Humm, ka raha izany ange efa nadio izany ny ranon'ny tany e! Ka izao e, aiza moa no hisavana an'ireo lobolobo sy ala mikitroka ao atsinanantrano ireo brigadier? Tena sarotra an! Na adin'ny efatra aza ve ho vita io, Kaomisera? Ka andraso amin'izay hoe jerena aloha ity olona ity ary e! Ndao jerena aloha. Hum. Voatifitra ny nahafaty azy, Kaomisera. Bala telo ireo amin'ny tratrany ireo. Tena marina tokoa izany. Savao hoe ny paosiny brigadier, savao indray azafady. Ah, misy kara-panondro ah, dia vola 7000 ariary kaomisera. Oadray. Ary ny avadio izy aloha dia jereo ny paosy patalohany aoriana indray ary e. Oay kaomisera. Ahoana e? Misy kara-panondro latsaka ity. Kara-panondro? Aiza hoe brigadier, azafady hoe? Ah, ity. Ohatran'ny toa voatsindry tao ambany tao izy ity a. Ao aloha jerentsika e. Randrianirina Alain, zanak'i sy teraka tamin'ny. Mino aho fa io tovolahy io izany ny mpamono olona kaomisera. Latsaka tato ny kara-panondrony dia tsy hitany akory. Asa! Mety maika handositra loatra angamba ko. Angamba? Hein! Ary, ary nanana basy izany ity tovolahy ity? Mety efa jiolahy mpamono olona mihitsy angamba. Ka eo indrindra isika izao brigadier a! Inona no antony namonoana an'ingahy Robert raha aminao ara ka? Asa! Ka izao ary anefa aloha, ahoana no fahitanao an'izao toerana izao ary e? Ny tanàna sy ny trano. Mpanao concession malaza be manko Andriamatoa Robert raha izao jerena izao, izany hoe olona mpanam-bola be anie izy e. Eny e! Nisy nandroba ve hoy izy anao ny antony? Ka izay anie brigadier e, mety ho izay aloha, mety ho izay mihitsy. Jerenao ara ka, jereo fa mikorontana daholo na ny zavatra ao anaty armoire na ny tiroir ny commode, hitanao ve ireo e? Marina izany, tena mpangalatra niditra tato. Fandrobana no anton'ny namonoan'i Monsieur Alain an'i Monsieur Robert. Dia vola ohatrinona no very? Sa entana? Ka tsy fantatra mihitsy aloha izany brigadier a. Mila manao enquête mihitsy aloha tsika e, zay mihitsy. Ary inona sokirinao ao ambany latabatra ao ry kaomisera? Ty, hitanao ty tady ty, tady ty an, de na ireto tady ireto an, sy ity poleta ity. Poleta? Tandremo an! Aza raisina amin'ny tananao an! Mbola ho jerentsika ny dian-tanana aloha. Tena tsy eo amin'ny toerana nametrahako azy intsony ny fiara. Dia inona re no ataoko e? Tena mino aho fa lasan'ny raha azy izay. Ary Andriamanitra ô, le poketrako. Lasany ihany koa le poketra misy ny kara-panondroko sy ny pasipaoroko. Ary ny telefaonina. Tena loza izany. Andriamanitra ô. Fa inona re ty mahazo aty ry Andriamanitra ô? Nidiran'andro naninona loatra re aho? Nampoina. Ahoana zao izy nampoina? Toa tsapako eto ny fitaitainany. Ah, tsy maintsy manalavitra an'ity toerana ity aloha ka. Sao misy mahita eto ka loza. Mhm. Ah, andao tsika andeha brigadier. Any amin'ny birao indray tsika mampiantso ny vady aman-janak'i Monsieur Robert e. Efa iny lasan'ny ambulance iny manko ny razana. Ary jerenao anie ity commissaire e. Eh, inona izay brigadier? Ohatran'ny misy diana pneu ana fiara hafa ankoatran'ny antsika anie io e. Ary niodina teto mihitsy izy izany dia avy eo lasa any. Eny tokoa tena niodina dia avy eo eny rangahy tiako. Nitondra fiara izany ilay olona dia efa lasa talohan'ny nahatongavantsika. Mba izany mihitsy ko. Mandroso ianao brigadier, mandroso ianao. Ah, eny commissaire. Ary vady aman-janak'i Andriamatoa Robert angaha le lasa nitomany nivoaka teo? Ie, vady aman-janany re ndry sia. Mampalahelo e. Avy nijery ny razana tany amin'ny morgue tany izy ireo. Tany Ambatonazaka ry zareo no nantsoina anie. Dia, dia ahoana hono? Hum, raharaha anie ilay izy brigadier. Vola 3 tapitrisa ariary no very tao anaty armoire. Tsisy entana? Hum, tsisy kosa aloha e. Tao daholo ireo fahitalavitra roa sy ny lecteur ary ireo machine sy ny fitaovana fambolena maro samihafa lafo vidy izany e. Hum. Tsy te hanano sarotra izany ilay mpangalatra nefa nitondra fiara. Hum, ny vola no nahaliana azy ko. Aa, zao no ataonao a. Aparitao any amin'ny poste rehetra any ity sarin'i Monsieur Alain eto amin'ny kara-panondro ity. Ho atao peta-drindrina koa aza angamba no tena mety, brigadier. Ah, tena mety mihitsy izany, kaomisera. Amin'izay sady voasakan'ny barazin'ireo zandary izy no sady fantatry ny olona rehetra raha mifanena aminy. Izay mihitsy, marina izany, brigadier. Hum. Mpangalatra tsy mailo no anao kaomiserako. Kara-panondro ve dia alatsako? Raharaha. Izany ny zavatra tokony ho tandremana indrindra raha hanao ratsy ko. Andriamanitro o! Aiza ihany ary ity Ialy? Tena efa atoandro be ny andro. Dila ny tamin'ny 12 dia nefa tsy tonga ihany kosa ve? Hmm. Andraso mihitsy hoe atsoko indray e. Allô? Allô, Ialy ve zao? Tsy, tsy, tsy ao izy madama. Fa izy zao e? Le mécanicien nanamboatra ny fiarany ity ka. Zany hoe nandeha nividy pièce vetivety izy. Tsisy an'le pièce ilaina ato aminay ko. Maika loatra izy dia ohatran'ny adinony teto ity finday an'ity e. Miala tsiny fa saika tsy handray ihany aho fa zany hoe. Tsy maninona ka. Fa hono hoa, nga simba be le fiarany? Humm, eo eo ihany aloha e. Angamba aza saika nanao accident izy ity ko. Andriamanitro ô! Tena marina ve? Aa, aza taitaitra ianao madama fa izy ange tsy maninona e. Salama tsara izy. Raha vao vita ny fiara dia ho avy izy e. Oay, mba asivy miantso kely izy nge raha mba tonga eo ramose a. Eny re madama, ilazako izy ka. Misaotra anao. Eh, tsisy fisaorana. Veloma madama. Raha mba fantatrao mantsy madame Nampoina a. Tsy fantatra na rahoviana na rahoviana Monsieur Alain no tonga any. Asa, mety any am-ponja aza angamba nareo no hihaonako. Ela izay nandehanako tongotra izay marina. Tena reraka azany. Sady manivatsiva aty anaty ala aty fa tsy sahy manaraka arabe fa sao hitan'ny polisy. Tena noana aho izany. Misy vola kely ihany aloha ato anaty paosin'ny lobaka ato e. Ampy hisakafoanako fa saingy tsy ampy frais indray. Indrisy mantsy e. Tavela any anatin'ilay poketrako daholo ny vola. Dia aiza anefa no hita mpivarotra e? Ah, andraso fa misy tsena kely ry somary mitsofoka mitokatokana ry. Ee, hanantona moramora aloha hanaratsy sao sanatria misy polisy eo na zandary. Hum, toa mangina mihitsy aza izy izany ko. Tsisy mpividy akory tazako avy eto. Andraso hiditra rangaha. Ody ô, aiza mpivarotra e? Atria. Toa tsisy olona akory nge ato e. Sa ve hoe lasa nivoaka kely? Misy mofo sy akondro azoko vidiana anefa ireo. Aiza izay mpivarotra ô? Tena ohatran'ny tsisy olona. Atria. Ah? Ary tsy ny telefaonina-ko ve tsy mipetraka etsy itsy? Eh, tena izy marina. Ah, aleo aloha alaiko. Eh, tena izy ity. Hein. Midika ve izany fa nandalo teto indray le raha azy iny? Hein. Dia nametraka an'ity tamin'ilay mpivarotra sa ka tafintohana? Inona izany ato ambany ato izany? Andriamanitra ô, to to olona, olona ity midaboka ity. Sady izany indray. Mihoson-drà izy izany. Maty ve? Aa, aa ka. Oay, maneno ny telefonako. Iza izany? Polisy ve? Aleo rangahy ho raisiko a. Ze alehany any alehany. Allô? Andriamatoa Ialy? Raza? Fantatro fa tsy maintsy handalo eto ianao e. Zay no nametrahako an'io telephone io teo. Fa inona mihitsy izao ataonao ahy izao e? An? Nataonao aiza ny fiarako? An? Aa, tsy nentiko le izy e. Napetrako any ananona any e. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy ho hita amin'ny polisy izay dia averiny any aminao e. Hum, sady vaky koa nge ny pneu an'le izy e, le anankiray, ny pneu an'ny anankiray io zany. Olona tsy vanona ianao Andriamatoa Raza. Hum, za ozonina nge vao mainka botrabotra Andriamatoa Ialy e. Ianao koa izany no mbola namono an'io olona io? Hein, nisy nitifitra izy. Mazava ho azy, za no namono fa tsy maintsy ianao no voaheloka. Tena olona devoly toetra raha ianao e. Bye bye de bisous Ialy a! Ohatray, saika adinoko tokoa e. Misy vola kely napetrako ao anaty trano ao. Napetrako anaty tranon-tsigara dia eo akaikin'ny telefaoninao io ihany e. Amidinao sakafo sao dia matin'ny anananao ka tsisy ho elohan'ny fanjakana eoko. Fa ialako tsiny aloha fa tsy ampy atao frais a. Désolé ialy e. Eh, dia mandra-pihaona e. Ny permis an'se najanoko anatin'ilay fiara any ihany. Tsia, tsy ho ahy. Naninona foana ary aho nankany Toamasina fa tsy tonga dia nody tany Antananarivo tany amin'ny Nampoina. Ty randoza ty. Andray marina. Inona re no ataoko e? Sao sanatria tratran'ny olona eto indray aho. Aleo aho rangahy handeha. Hitondra mofo sy akondro aho dia rano amin'ny tavoahangy hosotroiko dia hiala aho. Misy vaovao angaha kaomisera no ohatran'ny toa lasalasa saina be ianao izany? Eny brigadier, misy ihany ka, misy. Ah, dia tsara sa ratsy? Misy olona maty indray nge brigadier e. Iza indray izany kaomisera? Ity ny anarany ity ka, Rafanoharana Caliste ataon'ny olona hoe Dadakalo, mpivarotra eny Ambararatakely eny izy io. Fa inona nahafaty azy kaomisera? Nisy namono koa ve? Voalazanao, tifitra bala iray teo amin'ny lohany e! Andrekaky io! Tsy maintsy ilay monsieur Alain indray izao izay. Dia nisy vola very? Aa, tsy. Tavoahangina labiera iray an sy bonbon anglais iray. Ny vola tao daholo tsisy nihetsika mihitsy e! Aha! Ka izay koa ange no mahagaga amin'izy io brigadier e! Tavoahangina labiera anankiray sy bonbon anglais anankiray ve no hamonoan'olona? Afaka mividy izy. Vola 3 tapitrisa no tany aminy ko. Hafahafa tokoa izany a! Dia inona ny eritreritrao amin'izany kaomisera? Ka misy zavatra tsy mazava mihitsy ao brigadier, marina e! Ary nanao ahoana ny dian-tanana teo amin'ilay poleta aloha? Ka dian-tanan'ilay Randrianirina Alain daholo no tao e! Humm! Olona tsy milamina mihitsy angamba ilay zalahy iny a! Marary saina? Ka na izay voalazanao izay, na olona faran'izay fetsy sy maranitra nanao an'izao. Inona anefa aloha no antony? Asa? Oadray, lasa aloha fa. Allô? Manao ahoana ianao inspecteur Rafetra? Inona ny vaovao? Fiara? Peugeot 405 gris antitra? Taiza io inspecteur? Ie, afaka aterinao aty amin'ny birao ve azafady? Hay, vaky pneu e! Ho remorquer-nao izany? Eny e, misaotra mialoha ary e! Mandra-pihaona inspecteur! Ah, tena mifanampy a kaomisera fa ilay fiaran'i monsieur Alain izay a! Vaky pneu dia navelany tany izao. Ah, fa taiza hono nahitan'ilay inspecteur azy teo? Ka tao anaty lobolobo e! 3 kilometatra miala amin'ny tranon'ilay monsieur Robert Mazava loatra, mazava loatra izany. Hitanao? Nijanona tao anatin'ilay fiara koa ve ilay papier an'ny tomobila ry kaomisera? Hum, izany no tena mamparary saina azy ka. Ny olona ohatran'ireny mihitsy anie ry kaomisera no tena tsara hidiana faingana fa tena hum, tsy fantany intsony izay ataony e. Mahavita mandriparipaka mihitsy ary tsy mifidy a. Tena lasa saina mihitsy aho brigadier hoe inona no tokony hamparary saina tovolahy tsara tarehy toy izao. Ny fahitako azy koa mba olona manana ny maha izy azy ihany anefany e. Mhm. Aiza moa no ahafantaranao an'izany kaomisera? Nety nisy zavatra nahavoadona ny saina angamba tany dia izay no nahatonga azy lasa mivika dia lasa mpamono olona ko. Psychopathe e? Ay, izay mihitsy. Asa re brigadier. Ka zao e, rahampitso angamba tsika sy ianao no andeha hiakatra vetivety any Antananarivo any e. Hanao inona any tsika kaomisera? Ka hitsangatsangana kely e, sa ianao tsy te haka rivotra e? Oay, aoka avy izay vao takatro. Ho any an-tranon'ilay Alain Randrianirina izany isika. Misoratra ao anaty kara-panondro ao ny adiresiny. Iza moa no mahita brigadier? Soa manko efa lasa nandeha nody any izy rehefa avy namono an'i dadakaloko. He! Ary mba manambady aman-janaka ve ary izy io e? Asa! Any isika mahita azy brigadier a! Zay mba nahazo aina kely aho lahy. Ndry, ary inona koa ity afisy mipetraka amin'ny poteau ity? Ah, ah. Marina tsy ny sariko io. Andraso e. Tena mampitady ahy ny polisy. Ary feno fisotran'izao daholo ange any izany e. Ah, tena aleo ialana mihitsy rehefa mety lalan-kely raha izany fa aleo manaraka sisin-drano ihany. Tonga eto aho izany izao dia ho aiza indray nefany e? Ny andro ity nefa efa hariva. Hum. Zao foana zany no ataoko? Ah he! Ary misy rangahy manjono ry Ampidiria. Ehe, iny fa hitany aho. Oay, toa taitra be izy. Marina tsy le affiche iny. Tena nitsangana toy ny tsy teo izy dia naory ny vintana. Dia lasa nandositra. Tena mahatahotra ahy le rangahy. Mpamono olona andosiran'ny olona sy atahorany ahy. Loza ity Andriamanitro. Inona no ataoko e? Hariva ity ny andro. Andriamanitro ô! Aiza ihany ary Aly? Aleo rangajiko indray aho. Misy miantso. Iza indray ary za? Andraso hoe jerena. Tena nahapono ity. Dia ahoana ary? Inona no havaliko azy marina e? Ialy e! Fa aiza ianao e? Angaha hoa mbola tsy vita foana ilay fiara? A? Ilay fiara simba angaha hoa mbola tsy vita ihany? Tsy, tena mbola tsy vita ry Nampoina a! Nefa efa nividianana piesy ve? Ie, efa nividianana. Dia ahoana izany e? Za ato efa sasa miandry mitaintaina ery. Ka tena tsy maintsy mbola tafandry aty angambany e. Ndry kaky ô. Zay aloha fa aza mitaintaina e. Tsy maintsy tonga aho rahampitso. Bay ny malalako. Bay ary ala e. Aza dia manao sasatra loatra an. Raha mba fantatrao mantsy ary Nampoina ny zavatra mahazo ahy aty a! Eo am-baravaran'ny fonja ange no malalanao e! Tratran'ny olona tamin'ny vela-pandrika tsy nampoizina. Mba ahoana re izy raha mahita an'izao paoziko izao e? Ny akanjo maloto, feno fotaka. Ny kiraro amin'izay efa midekolina. Ny volo misaritaka. Ny tarehy. Ah, andeha hisasa eto amoron-drano eto aloha fa. Eny e, ty hitady toerana hatoriana ka. Toa tsy namokatra ny diantsika kaomisera. Aiza ny toerany taloha io adiresy io fa efa nifindra izy ko. Ka sady tsisy mahalala izay nifindrany koa anie ny olona e! Ny hany fantatra dia hoe nanao trano izy. Vita ilay trano an, dia nifindrany izy. Ary manambady izy a! Nampoina hono ny anaran'ny vadiny fa tsy niteraka. Hum, manify dia manify anie izany renseignement azontsika izany kaomisera e! Tena manify e! Fa misy zavatra mampisalasala ahy mahalasa ny eritreritro aloha brigadier. Ah, inona izay kaomisera? Andao aloha fa any am-birao indray tsika miresaka azy e. Ndao aloha. Andriamanitro ô! Mangatsiaka. Ary aiza izany? Aty. Ay, ato anatin'ilay trano bozaka voan'ny kirihitra. Mety tranon'ny mpiandry vorona angamba ity sa mpiandry saha. Tsy fantatra intsony izany e. Tena mangorangorona daholo nge ny tenako rehetra izany e. Tena raha mitohy izao dia ho tratry ny tazo angamba ny niafarako. Izay vao tena ho loza. Dia inona ara no ataoko e? Sao dia tokony ho teneniko an'i Nampoina ary izao zavatra mihatra amiko izao? A? Hum. Nefa tsy te hanaitra azy aho e. Tsia. Oka re izao ihany e. Nifarana teo ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe. Vela-pandrika, novelomin'i Vantsoa. Niaraka tamin'i Lanto. Faly. Rakoto. Ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva nanatontosa.